La 4G Baitelma vous présente Ny vaovao. Ny mioka ny fahombiazana. Arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny Castel, ilay tsiro ny fahombiazana. Profitez des avantages de l'affichage dynamique avec SmartTop. Arao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny SmartTop. Ça y est! Les bonnes affaires commencent chez Batimax avec le premier déstockage de l'année. Pour tout le mois de mars, avec des milliers d'articles. Arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny Batimax, la qualité au meilleur prix. La vache qui rit. manolotra anao ny vaovao. Tontolo andro feno sambarana. Nampiarapeo nampitandrina ny mpitondra HVM avokoa ireo parlementaire avy amin'ny MMM mamparitimo ary ny sy miankina manoloana ny fikasan'ny mpitondra HVM andany amboleditra tsy asimpanovana ireo volavolan-dala efen'ny fividianana raha mpitso eny Tsimbazaza. Nambarany solo-mavamboaka malagasy miaramiainga vola haingo Marie Thérèse izay filohan'ny komisiona lalàna eny anivon'ny anteny miram-pirenena fa tsy nanaiky lembenana mihitsy ireo solo-mavamboaka nitondra fanovana tamin'ireo volavolan-dalàna ifen'ny fividianana rosin'ny gouvernemanta. Misa 17 ireo namoniaina ary maherin'ny 10,000 sy rayal ireo trabona vokatry ny fandalovan'ilay rivo-doza Elakim raha nitatitra vonjomaika navoakan'ny BNGRC Omaly. Maro ihany koa ireo trano rava sy tondraky ny rano ary lalana tapaka any amin'ny faritra. Taorinana nandalovan'ilay rivo-doza Elakim lalam-pirenena faharoa sy lalam-pirenena fahaenina no isan'ny nahitana fahasimbana sy fahatapahana betsaka araky ny fampitam-baovao. Tranka izay miteraka fasahirana ho an'ireo mpampiasa lalana. Maresaka iraisan'ny-pirenena any Russie voafidy fanefatra ho filoham-pirenena i Vladimir Poutine 770 isanjato ny salanisa azony tamin'ny voka-pividianana Omaly. Nadidinireo arahanao afaka fotoana fohy. Miaraba tompoko lafinaritra tompoko vavy miaraba manoka ihany koa an'ireo mpanaraka ny vaovaon'ny Cool TV any amin'ny faritra indrindra ireo manaraka izany amin'ny alalan'ny STV Antsarana sy TNTV Fianaratsoa. Nanombotsika ny vaovao dia nampiarapeo nampitandrana ny mpitondra HVM avokoa ireo parlementaire avy amin'ny MMM mapartimo ary ireo tsy miankina manoloana ny fikasan'ny mpitondra HVM andany amboletra tsy asy fanovana ireo volavolan-dalàna ifen'ny fividianana rampitso eny Tsimbazaza ihany rarso. Nambarany loholon'i Madagasikara velo tsara Paul Père Androany fa itera-doza ho an'ny firenena ny fanaovany mpitondra HVM amboletra mandany ireo volavolan-dalam-pividianana ireo. Rehefa nandiniky sy namakafaka ireo lalam-pividianana vaovao ireo izay loholo dia nahatsapa fa loza ho an'ny firenena, loza ho an'ny vahoaka malagasy ireo lalàna ireo. Zany izay rehetra hampandany ireo lalàna ireo ka tsy misy fanitsina dia hamboly fizarazarana amin'ny vahoaka malagasy, hamboly korontana eto amin'ny firenena, hamboly ady an-tragno ihany koa eto amin'ny tanindrazantsika. Miala tsiny, miala saloha fito fa manasa tagnana izahay fa tsy tompona andraikitra amin'izany. Manaingatsika parlementaire, ny député, ny sénateur izahay mba hitondra fanitsina amin'ny Antsipriany ireo andininy sasansasany amin'io lalam-pividianana izay be resabe ny vahoaka malagasy. Oka mba ho tombo tsoa ambonin'ny firenena
no mibaiko atsika parlementaire amin'ny fagnatantarahana ny adidy sy ny andraikitry napetraka ny lalàna amitsika masina ny nanamafy zany fanambarana zany ihany koa io tolakandro io ireo solombavam-bahoaka avy amin'ny antoko malagasy miaramiaingy mapara tim ary ireo tsy miankina mandalo ty amin'ny anteny meram-pirenena amin'izao fotoana izao volavolan-dalàna mifeny fifidianana filohan'ny repoblika izay tsy maintsy andraisan'ny solombavam-bahoaka fanapahan-kevitra rapitso izay solombavam-bahoaka mijoro hoe nahika fa maro ny zavatra tsy ara-dalàna sy tsy mifanaraka amin'ny lalam-panorenana ao anatin'io lalam-pifidianana io natsapa izay fa mihemotra demokrasia ary mety hitarika savovory sy korontana eto amin'ny firenena satria io lalàna io dia mifono ala-baty mahery vaika feno faneriterena ary misy faniliana ny mpifidy sasantsasany manoloana izany trangan-javatra izany raha toa ka lany tsy nasimpanivany aty anteny meram-pirenena io lalàna io dia tompona andraikitra feny amin'izay mety isia mikorontana eto amin'ny firenena ny fanjakana izay namolavolana io lalàna io sy ny député izay mety voasarika noho ny antony tsy fantatra ka mifidy an'io volavolan-dalàna mitera-doza io mampafantatra izay solombavam-bahoaka mivondrona etony fa aoka izay ny filalaovana ny fiainam-pirenena sy ny fanabadona ny vahoaka malagasy ary tokony atsahatra ny fieritreretana ny fikitra amin'ny seza amin'ny fomba tsy ara-dalàna aoka ny fanitsakitsahana lalam-panorenana mitaona ny solombavam-bahoaka namana izay tsy fidy an'io volavolan-dalàna fidianana mifanipaka amin'ny lalam-panorenana io indrindrandrindra ny demokrasia eto izay manambara rentany rendanitra fa manasatanana izay vondrona solombavam-bahoaka mijoro eto raha ohatra ka tsy mifanaraka amin'ny lalàna velo izay mety hitarika korontana ny zavatra mety hiseho rapitso indrindrandrindra fampandanina ny lalàna izay mifanipaka amin'ny lalam-panorenana io amin'ny solombavam-bahoaka raha zafy manantso ianitra avy amin'ny antoko tim dia lalàna aniliana olona sy fanilena ny mpifidy ity lalam-pifidianana ity ny lalàna zay natao dia lalàna taillé sur mesure ary fanilikiliana ny olona ary ihany koa sanctionnena na hoe ny antsony mpanao gazety ihany koa ny solombavam-bahoaka Rakotomanjato Rodin avy amin'ny antoko tim io tolakandro io hiatrika ny fotoana rapitso ho vavolombelon'ny tantara satria efa misy ny fanambazana ireo solombavam-bahoaka anoany satria komision anatiny amin'ny zavatra io be dia be ny tsy tonga ny tao amin'izareo avy any amin'ny fitondrana satria eniko dia hoe efa mazava ho azy le mazava ho azy tsy fantatra satria ianao sady tsy namadibadika petsy tsy nandalina nefa nangatana ny ry amin'ny fandanina ny zavatra izay efa nanganatana tsy tika zay tokony mba nsaina aloha zany hoe inona zava-misy marina fa tsy le dossier nentina any aminao dia hoe bakeo avany nentinao mankaty fantatra fotsiny dia hoe lasa nakany amin'izay tsy haiko le toerana fa za tsy teananina fa dia izay zany zava-misy niatso mpanao gazety mihitsy tonga avoay le izy ary loha hito izay tena mpanao zavatra maloto ato amin'ny asa maloto le assemblée satria lasa resaka na ny vahoaka rehefa ohatra manahirana izy satria rehefa miteny assemblée anao député dia hoe zay menakavy eo fa misy andalina ao anatiny io tena mpitady an'io fotsiny zay mifandehany io hitady an'io zany hoe aposihana anangatanana fa tsy malala bisba ao anaty nambaran'ny solombavam-bahoaka malagasy miaramiainga volahaingo Marie Thérèse izay filohan'ny komisiona ny lalàna eny anivon'ny anteny meram-pirenena fa tsy nanaiky le menana mihitsy ireo solombavam-bahoaka nitondra fanohana tamin'ireo volavolan-dalàna ifen'ny fifidianana rosy ny gouvernement iandrasondra manao tatitra ny nenana ny asambao-miera ny filohan'ny komisiona ny lalàna eny anivon'ny anteny meram-pirenena volahaingo Marie Thérèse avy amin'ny antoko malagasy miaramiainga voafidy tany be alalana amin'ny mahafilohan'ny voamiera mpanao lalàna atao amin'ny anteny meram-pirenena dia manao tatitra ny ainanay ny asambao-miera ny alakamisy sy zoma izahay dia niasa tao anatin'ny voamiera dia voamierany lalàna sy ny atitany ka solombavam-bahoaka maro ny tonga tao anatin'izany dia misy ny nanohana ny
volavolan-dalàna nyti'ny fanjakana nisy ny nanolotra fanovana tao anatiny. Tao anatin'izay dia nisy ny ady hevitra ny fandresen-dahatra, ny fitondrana fanazavana, ny filazana hoe inona ny tombotsoa entin'io lalàna io ary inona ny maharatsy an'io lalàna io amin'ny firenena sy ho an'ny vahoaka malagasy. Ka nandritran'izay ady hevitra zay nisy ny fifamaliana sy fandresen-dahatra dia teo anelanelany dia misy ny akatrakatra kely, misy ny voaka ny efitrano dia mivoaka dia miverina miditra hatramin'ny hariva sasala amin'izay foana zany fomba niainanay. Tsara tsindriana tao anatin'izany dia samy nanoana ny heviny solombavam-bahoaka mifanaraka amin'ny izay foto-kevitra fironana izay arahany manoana volavolan-dalàna hitondra fitoniana ho an'ny firenena hoe miforosoany demokrasia sa volavolan-dalàna tsy mitondra fitoniana izay mety hiteraka korontana. Amin'ireo andinin-dalàna 2.7 nodiny ny vaomera dia 5 ny fanovana natao ho iatrany ity solombavam-bahoaka filohan'ny komisiona ny lalàna ity. Dia 500 zany ny artikla ny amandemana taonay dia eo amin'ny 9 eo dia ny artikla zany hoe ny supprimena ny foanana dia misy any amin'ny 5 mahery dia nanova BDB nitondra fanovana BDB zahay ho an'ny filoham-pirenena dia misy 72 artikla 70 dia eo amin'ny 30 eo zany ny fanovana ny entinay tao anatin'izany. Raha ampitso maraina manomboka amin'ny 10 ora maraina ny fivorim-be azony rehetra hatrehina andanina ireo volavolan-dalàna ifeny fifidianana ireo. Ho tanterina aminao eto amin'ny fampalalamba voan'ny Cool TV FM ihany toy n'ity fandaninany volavolan-dalàna ifeny fifidianana ity. Manambahiny sampana fampalalamba vao amin'ity alina ity vahiny roa no raisitsika androany tsy zany fa Andriamatoa tody arnao zay solombavam-bahoaka voafidy tany Sonerano Vongo eto amin'ny kilaka tokoa Andriamatoa Lucien Rakotomalala zay solombavam-bahoaka voafidy tany Moromboe miarabanareo tonga soa eto amin'ny sampana fampalalamba vao hitatsika teo amin'ny fanadidina teo aloha teo fananao fanambarana reo solombavam-bahoaka androany fanambarana moa solombavam-bahoaka avy ao amin'ny Mapara team sy MMM reo solombavam-bahoaka tsy miankana mampitandrina ny fitondrana ankehitriny afaka lazana hoe momba mahakasika an'izay fanambarana zay. Voalohany indrindra aloha dia miarahaba ny mpijery ny Cool TV, miarahaba koa namana Davida. Ny zavatra natao nandroany dia fanambarana tokoa satria raha jerena ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana zao ohatrany tsy dia mampino ihany ny volavolan-dalàna izay tonga ao anatiny miaram-pirenena izay ifehezantsika ny fifidianana eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Tsy mampino izy zao satria reo olona reo tsy avy amin'ny planety hafa fa teto Madagasikara ihany ka tsy mahafantatra ny zavatra niseho hatramin'izay fa ny zavatra miseho hatramin'izay nisian'ny krizy miverimberina teto Madagasikara dia vokatry ny tsy fahatombana amin'ny resaka fifidianana ka miteraka krizy zay zavatra zay. Zay no nahatonga nay solombavam-bahoaka nandroany nanao fanambarana hoe tsy tomponantoka zahay zay manao fanambarana zao raha ohatra ka mialoha ao anatiny na aorinan'ny fifidianana misy korontana eto Madagasikara satria io fahitanay solombavam-bahoaka zay nanao fanambarana nandroany dia mahita fa hiteraka korontana eto amin'ny tany sy ny firenena io lalàna nalefan'ny gouvernemanta agny amin'ny anteny miaram-pirenena. Alohan'ny anizatsika ny resaka mampametra-panontaniana ny mpanara-baovao amin'izao fotoana zao satria nareo zao solombavam-bahoaka voafidy teo amin'ny loko politika Mapara tao anatin'ny fanambarana misy ny loko politika maromaro tao Mapara team MMM tsy miankana ahoana no hoe misy zany hoe team sy Mapara miara-miasa zany sy miara-miompeo zany. Faly miarabanao Monsieur Davida, faly miaraban'ny vahoaka malagasy izay manaraka nyity fandaharana androany hariva zao. Tsara marina Monsieur Davida fa tany nandritra ny fotoana maro mitondra nyity fitondrana ty
na dia teo ary ny resaka fanitsakitsana lalam-panorenana, teo ny resaka skandale maro isan-karazany izay nitranga teto amin'ny firenena, teo ny resaka corruption, teo ny resaka insécurité, indrindrandrindra ny instabilité nisy teto amin'ny firenena, tsy takona fenina zany. Fa ny andro foana ny ampahendrena ny vahoaka malagasy nandritra n'izay zavatra rehetrarehetra ny fandimby zay hoe ny eritreritra tsy maintsy ho avy ny fifidianana indray andro any dia eo ny vahoaka hitsara ny fitondrana ary isafidy ary andinika izy ny olona eritreretiny fa havita hitantana indray ny firenena malagasy amin'ny fitondrana manaraka. Indrisy anefa fa misy an'ity lalàna izay tsy maintsy apetraka ifeny fifidianana eto Madagasikara. Io lalàna io feny fingapingana isan-karazany. Ao ny faniliana ny kandida izay mety hilatsaka, ao koa ny faniliana ny mpifidy mihitsy. Dia anatin'ireo zany reo antoko ny resantsika reo, ary tsy ny mapara sy ny tima ihany nge ny joro tao fa nisy antoko maro ary nisy député indépendant ko mahatsapa fa tsy rariny tsony tia ary tokony hijorontsika tsy anaiky ny tsy rariny satria raha mitoy izao dia tsy fantatra tsony inona hitranga eto Madagasikara. Nampaniny lakolosy zany izay androany ary mampitandrana ny fitondrana sy ny ekipany izay mety hanao fandikandalana ka mety tera-doza amin'ny firenena. Tiako tena hoe tena aviana zany teo amin'le hoe fiarahan'ity Masimapara ny hoe sao dia mipetsa be ny milaza hoe sao dia sarinady dia izy hoe mody miaramiaraka fotsiny. Zao le izy tena efa mivoatra be ny etika fomba fanavana politika amin'izao raha fahitako azy satria zao marina tokoa fa tena foto-kevitra tsy mitovy anankiroa samihafa ny Timy sy ny Mapara. Fa kosa azo atao ny manao fanambarana miaraka raha ohatra ka tombotsoan'ny firenena no jerena. Zay zany nahatonga ny hoe tafaraka nanao fanambarana androany satria zava-dehibe loatra ny ho avy ny firenena par rapport amin'izay hoe ny tombotsoan'ny antoko tsirairay. Satria nizaniza raha fatao hoe malagasy rehetrarehetra dia tsy manana tombotsoa amin'izany korotaka zany, na antoko ino izy na antoko ino izy dia tombotsoantsika rehetra ny isian'ny filaminana dia mifandray tagna tsara izany mandresy izany resy. Ahoana koa zary mety hoe fipetraky ny sianareo iseho rapitso raha aminareo solomavomboaka eto zay mihitsy manko isan'ny natonga anay tsy maintsy nanao fanambarana androany satria rapitso zany tsika miditra amina séance plénière dia isafidy an'ireo lalàna anankiroa satria tsy tratra moa zany ny resaka législative élection na député fa ny anankiroa lalàna anankiroa zany safidiana rapitso dia ny loi organique mikasika ny élection loi régime général des élections et du référendum ray zay. Faharoa ny loi organique mikasika ny fifidianana filohan'ny république. Andeha tsirairay ireo lalàna reo ary anangana tanana isaky ny article dia amin'ny farany zany zay vao mivoté ensemble an'le lalàna anankiroa tsirairay ka eo ny hitrangana problème eo zany satria misy fomba mahazatra matetika fo isa ary tsy afenina zany ao amin'ny assemblée ary zay no mahatonga anay eto mampitandrina sao dia mbola misy alaim-panahy anao fihetsika fahafa mandritra ny fifidianana rapitso satria misy efa enitsika resaka malety ale tsorina eto zany resaka zany ary atsika miresaka zao nefa miazakazaka makany rehefa misy antso atao makany amin'ny zareo tompona andraikitra agny mba hitomana an'le olona hifidy an'ity texte tsy manjary tia dia tsy maintsy tambatambazana vola le olona mampalahelo zany ary mbola misy député manaiky vidiana amin'ny resaka amotehana firenena ka rapitso zany ny scénario mazava ho azy fa raha lany ohatra ny lalàna tsy nasimpanitsina zany hoe i lalàna tsy mety zay resanay io akory moa atao fa efa hafanenina zay efa nampitandrina zay satria ny zavatra mety hitrangany mety tsy anaiky le candidat zay voailika noho ny tsirariny, tsy anaiky koa le vahoaka tokony afaka hifidy izy dia nailika noho ny tsirariny ary indrindrandrindra le vahoaka mpanaraka le candidat nailika angina ve izy efa niaritra izy araka ny teneniko tena nandritra ny efa taona dia androany izy ampiseho ny ao am-pony izy ny safidiny dia mbola sakatsakananao izy ka rapitso zany raha ohatra ka lany le lalàna tsy nasy mpanitsina
dia ho hitantsika io ny toyny fa raha ohatra ka lany io na sy mpanovana satria niezaka ny membre ny commission juridique sy ny décentralisation nanova nanitsy ny tsy mety rehetrarehetra tao ary niasa mafy izy ary esorana daholo ny ekipa tao amin'ny assemblée amin'ny asa zay nataondro zay fa raha ohatra ka zay no lany a dia mbola miandry indray tsika satria tsy maintsy andeha any amin'ny sénat indray io lalàna io a ho fidina any ho dinina any Itiratsika le safotsika makasika an'ireo hoe lalàna inona tena hoe zay mantsy efa nanao ihany teto amin'ny fampahalalam-baovao hoe nitiniana tsirairay avy ireo lalàn'ireo nareo eto mandalo eo tompotrano amin'izay hoe mifidy sy mandinika zay lalàna zay fa ka safona kely ve makasika tena tsy mety aminareo ny zavatra tsy mety aloha marobe namana Davida ny article marobe tsy mety ao fa le miteraka an'le crise fotsiny angamba tsindriko etoa ny fidiran'ny fanjakana mikarakara fifidianana mihitsy teto amin'ny tany fanjakana ao amin'ny tany zay no miteraka hatramin'izay ny crise post électorale donc zany raha jerentsika ny ato amin'ny article 12 régime général fanohitra tanteraka amin'ny article 5 amin'ny constitution satria ny constitution dia milaza fa misy rafitra manokana structure manokana mahaleo tena zay karakara ny opération élection zay zany no zavatra voasoratra donc zany ty article 12 ty amin'ny régime général nataon'ny fanjakana ty nataon'ny an'ny gouvernement ty dia fanipaka tanteraka amin'ny constitution fandikan-dalàna donc le tena zavatra niezany vahoaka malagasy hatramin'izay dia miemotra dremantiantsika zao miembotra antsika zao satria zavatra tolomany vahoaka hatramin'izay hoe ny fanjakana dia tsy tokony hiditra amin'ny raha raha-pifidiana dia itsika miverina zao zay zany tena zavatra mahafady eto fa raha ny zavatra tsy mety ato marobe ny article tsy mety manapetra ihany moa tsika eto ny fotoanantsika eto amin'ny plateau ankolo fa ankasitrahana vahiny sy name fanazavana makasika ny fivoriana rapide zay ho ataonareo iny dia ho arahantsika akaiky eo no makasika izay misaotra betsaka merci sitraka monsieur David misaotra makasika n'izay resaka solombavambahoaka izay hatrany dia mbola nitsompahany solombavambahoaka indray ilay lalàna amin'ny feny Z2S na ny zone économique spéciale Androany Tolakandro Tetsetsimba zaza raha nampidiry ny gouvernement amboletra fandrony indray izany ratsahivana ny solombavambahoaka avy amin'ny vondrona parlementaire malagasy miaramiainga no isan'ireo voalohany naneo tsy fankasitrahana ity lalàna ity amin'ny fanomezan'ny tombony be loatra ny vahiny anaraka tokavaritra indray azysika aorianan'izay nijerentsika ny tatitra vonjomaika zay navoaka ny BNG RC Omaly eo ihany koa ny fitokonana zay ataon'ny mpandrarahan'ny fonja zay nanomboka androany rehefa avy eo ary za isambolana alohako amin'ny volana faktura jiramako tsotrery manomboka izao tsy mila misoratra anarana intsony fa azonao aloha eo ny faktura jiramanao manana proof ianao tamin'ny fandoavana amin'ny faktura jiramanao antso isak'izay ilainao azy ny dièse 100 étoile 1 dièse mivola tsotra aingana azo antoka Telma opérateur voalohany eto Madagasikara Telma safidyko numéro 1 malagasy mahomby eo amin'ny fiainana dia ireo izay tia milavilefina manoloana ny ady olona mahay mitrandraka ny fahombiazana eo amin'izay sehatra misy azy tsy miaohatra tsy misalasala fa mandray an-tanana no aviny tsy ambaratelon'ireo karazan'olon'ireo ny migioka ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel ilay tsiro ny fahombiazana efa azonao tsy vahina amin'ny endriny 10 centilitatra. Profitez des avantages de l'affichage dynamique avec Smart. Renforcez votre visibilité lors des foires et salons. Lors de vos ventes privées, valorisez vos produits. Communiquez vos soldes et promotions dans Super Promo. Tout cela à travers nos réseaux d'écran situés dans des endroits très fréquentés. Contactez-nous au numéro 032 48 113 76 ou par email pub@fiti-akpvision.mg. Ça y est! Les bonnes affaires commencent chez Batimax avec le premier déstockage de l'année.
pour tout le mois de mars avec des milliers d'articles au rayon. Luminaires, salle de bain, peinture, électricité, plomberie et divers articles de quincaillerie. Des remises conséquentes vous attendent à la caisse. Et ce n'est pas tout! Un polo offert pour un achat supérieur à 600 000 arrières. Alors, qu'attendez-vous? Batimax, la qualité au meilleur prix. La vache qui rit sady matsiro no mampazoto homana ho fahafinaretany ankohonanao misy calcium sy vitamine ilaina miasa ara-batana sy ara-tsaina ho an'ny ankizy sy ny lehibe. La vache qui rit tontolo andro feno hasambarana. De la Fédération du sport automobile de Madagascar, le club TMF Rally vous présente le Slalom Wins 2018. Comptons pour la première manche du championnat de Madagascar des Slalom 2018. Autocross car, les 24 et 25 mars 2018 au circuit TMF IVAT. Sponsor officiel, Wins. Partenaire, entreprise Edge, Silhouette de l'Est, Clinique Anginch. Média officiel, Cool TV. Vereto amin'ny fampalalam-baovao isika misy afindo be folo ireo namony ainy ary maherin'ny 5 sy iray alina ireo trabona vokatry ny fandalovan'ilay rivoza elakim raha nitatitra vojomaika navoakany BNGRC omaly fanidimy antarandriana ivo. Raha nitatitra vonjomaika navoakany BNGRC omaly tamin'ny 7 alina misy 7 ireo namony ainy vokatry ny fandalovan'ilay rivoza Eliakim. 27 sy 705 sy iray alina ireo traboina ary misy 27 sy 209 ireo tsy maintsy nafindra toerana. Misy 27 sy 900 ireo tranondrava tanteraka, raiky amin'ny 50 sy 200 hafa nahitana fahasimbana ary raiky amin'ny 70 sy 210 no tondra kindrano. Ny taosony Ranivongo, trano misy 50 lasa an-dranomasina. Eo amin'ny setry ny fampianarana kosi indray misy 10 ireo Cisco nahitana fahasimbana, Cisco 2 ao Aloatra Mangoro nahitana toeram-pianarana 4 simba, 2 Analamanga ahitana efitrano 2 simba ary iray ao Nalanjorofo ahitana efitrano 2 simba ihany koa. Ho an'ny rano fisotro madio, mitotaly 204 sy iray alina ireo tsy afaka mahazo rano fisotro madio raha nitatitra vonjomaika. Ny ao Fianararivo Atsinanana sy ny ao Soanieranivongo no tena voakasika izany. Maro ny lalam-pirenena tapaka vokatry ny fandalovan'ilay rivodoza ary tanàna maro no mitoka-monina tanteraka vokatry izany. Ohatra ny any amin'ny lalam-pirenena faharoa amin'ny 30, komina ambanivohitra Kalandy Mandritsara. Ahitana tetezana tapaka ny ao Manalavato, komina Mirantsabe Maroantsetra. Tapaka ihany koa ny lalam-pirenena fahaenina ao amin'ny komina Mahery Varatra, distrika Anambanja, ary lasa ny rano ny tetezana ao Beramanja, Ambilobe. Miakatra ny rano ao Angodorofo 30 km mialana Ambilobe, Iazo Anambanja. Mampahery ireo vahoaka Anambanja noho izao vona mahazo ny ponany samby rano izao, ny solombabahoaka Soleimana Mamody voafidy tany an-toerana. Eto dia mankahery atsika ary mampihono izay fianakaviana trapahoriana indrindra ny fandalovany ilay tondradrano tany amintsika tany maro fa ny rivotro tsiko tsy nandalo tamintsika tany nefa ny vokany le rano zegny tegna ny aignatsika ary mbola tsy nisy rano hatramin'ny fahazazako jusqu'à aujourd'hui nitovy amin'izegny. Ka eto zahay na dia lavitra ty mahatsaro nareo avagna jiaby agny miara ory aminareo ary mankahery atsika jiaby amin'ny zavatra nahazo. Andriamanitra moa nagnano raha jiaby angatantsika aminany koa amerigny ny fiainagnatsika amlôny. Efa niezaka mantegna ne nagnano ilo zay mba vita nefa iomany fitondram-panjakana ataoko fa mbola ho isy ihany agny agnampy anareo agny fa igny ma neverinay indrindrindra ny faritry Jango sy Ankingameloko le sasany le mbola tsy nazahoako vaovao mankahery anareo mahireza tompoko aby fa na dia lavitra zay miombokevitra aminao ary miara ory amintsika jiaby. Ny rano izay voalaza fa afaka 3 andro anoandy vao mety hena araka ny fanampanazavana teny an-toerana. Efa misitaka amin'ny alany Madagasikara Eliakim teo anivon'ny sampana mpamatatra ny toetry ny andro.
fotoana zany efa lasa lavitra dia lavitra miala morontsiraka tsy matsinana ny nosy ny hafa tsy misy zany iny lasa iny dia any tsy miverina maina dia maina indray ny toetrandro be ny aloha zao fa any amin'ny nord-ouest iny sy ny faritra anatin'ny melaka iny sy ny aty amin'ny somary miparitaditaka be zany le orany sy tena concentré hoe eto ny teaitana azy fa miparitaditaka le misy azy. Mbola mahazo filazana loza miloko manga ny faritra Vadivavy Fitovinany ankehitriny, fona kosa ny filazana loza amin'ny faritra hafa. Taorian'ny fandalovan'ilay rivo-doza Eliakim ny lalam-pirenena faharoa sy fahaenina no isana ahitana fahasimbana sy fahatapana araky ny fampitam-baovao fanadia Mioramanitra. Lalana tapaka, rano miakatra, tondra-drano, fihotsahan'ny tany, ireo no isan'ny taketra navelan'ny rivo-doza Eliakim mafarany teo. Isan'ny tondra takaitra mavesatra ny any amin'ny lalam-pirenena fahaenina mampitohy an'Antananarivo sy Antsiranana. Hatreto, araka ny fampitam-baovao, ahitana fahatapahan-dalana avokoa ny lalana mampitohy an'Antsohy sy Port Berger, Ambanja sy Antsohy, Ambanja sy Ambilobe, Ambilobe Antsiranana. Misedra olana vokatra izany ireo mpitatitra sy ireo mpandeha. Miantso ny fandraisana andraikitry ny fanjakana ireo mpitatitra mampiasa iny lalam-pirenena iny. Miainga aty Port Berger zany ianao manam-pahatonga ny Antsiranana aloha dia tena manahirana. Dia eto aho zany mangataka koa amin'Andriamatoa minisitra totofana complet mihitsy zany le lavaka ho anelanelan'Antso Port Berger eo amin'le toerana ataontsika hoe Anjemangirina satria tena sarotra dia sarotra zany ny fandalovana fiara io indrindra moa zany fa sy ny remorque mba ahafahan'le famatsina mandeha zany mandrapatonga any ambany satria raha antsika malala fa gato ny fetim-paka zany tsika izao ary ny famatsina rehetrarehetra zany zao eny fa nahatramy boisson ary ny rehetrarehetra miainga avy aty Antananarivo daholo zany mandeha makany ka sarotra be zany ny fempitan'ny fiara amin'ny toerana io. Ankoatra izay, nahitana fiakaran'ny rano ihany koa tao amin'ny tetezan'ny Brickaville. Vokany, ny antony akamaroan'ireo fiara mpitatitra, ny ohatran'ny tokony ho izy ihany koa ny faharetan'ny dia ka niteraka fahasahirahana ho an'ireo mpandeha. Tany tamin'ny zoma maraina zay ny andro. Nandrivotra be aloha ny andro dia efa somary natahotra aina tamin'ny lalana iny. Herik'andro be ny lalana iny dia tokony niakatra sabotsy ariva zany tokony verina dia hoe ny telefôna natety tsisy tombila miasa fa raha mety asany miala ambony pont Brickaville ho ny rano zany hoe tena miakatra ambony be zany dia tsy afaka mepitany avy any tsy afaka makateny minavaka tsy afaka makany dia tsy maintsy nyzany na zao miandro zao zany. Ohatrany mepita lakana zany le voyageur mepita lakana fa tomobily zany milomagno rano zay fahitako anazy akao fa nisy pont zany ohatrany netin-drano le pont dia misaky lakana aby zany le voyageur miala taraika be le amin'ny lalana dia zavatra tokotro tonga tsy ela zany satria tôbilo ohatrany milantro ohatrany embouteillage be zany le tôbilo satria tonga aloha ihany mandeha aloha le afara zany da mitaraika be magnaela le fitongavana zany. Ahina isy fiatraikany eo amin'ny vidin'entana any amin'ny faritra io fahatapahan'ny lalana io. Antony, mitombo ny fandaniana ataon'ireo mpitatitra entana eny amin'ny lalam-pirenena. Lava dia Antananarivo ienga ho any Antsiranana dia raha manao transportement iasa tsy fantatro nenina sa impito izy zany voatonga any. Ny olona any Antsiranana koa zany raha hipita hoe akaty Antananarivo na ho eny Ambanja dia manao transportement mitondra entana moa zany dia efa tsy resahana tsao fa raha ohatra ka hoe sarandalana tokony ora etsy nge zany zao dia mety ho lasany amin'ny 5 alina sy roa etsy na telo etsy mazava ho azy tena mazava ho azy mihitsy zavatra zay tena fa ohatra ny mpampiasa fiara vaventy moa zany dia ny zavatra hoe ataonay fotsiny dia ny atongavan'ny entana hatreo Ambanja dia eo indray zany zay ataon'ny tompony entana eo fa hatreo ihany zany tonga fiara aloha amin'izao tsika miteny zao na mpitatitra olona hatreo ihany. Ankoatra izany, efa ahitana fiakaran'ny sahady amin'izao fotoana izao ny vidin-tsakafo any amin'ireo toerana ahitana lalana tapaka ireo. Mitomby ihany koa ny saran'ny fiampitana lakana amin'ny fanaovana transportement. Lasa fisehosehoana ny famonjena sy ny fanaterana fanampiana ireo traboana eto amintsika amin'izao fotoana izao ny fimoanana nefa ny tokony imasoany ireo tompona ndraiky sandia Michel Arnarzon.
herinandro mialoha amin'ny ankapobeny no voavinavina ny mpamantatra ny toetry ny andro ny fisian'ny rivo-doza iray eto amintsika raha ny zava-misy saika nitovy hatrany ny zavanseho mitranga ny rivo-doza izay vao mihetsika ireo tompona ndraiky mpanjakana raha ny fanazavana azo teny amin'ny BNGRC io maraina io efa misy ny fiomanana mialoha rehefa fantatra fa hisy ny rivo-doza saingy mifanohatra amin'ny zava-misy marina iainan'ny mponina zany ohatra kosa tonga ny loza ka miatra dia tsy maintsy atao zay ampijoro ny mpiarabelona amintsika mba hatonga n'izy ireo zany mba hitraka ainganadaingana mba ho izy tafo misy sakafo misy akanjo ary misy fitsaboana misy rano madio sotroina reny zany dia ataontsika vaingodondraraha ny fanarinana ny fele olona amin'ireny lavony etraketraky ny natiora raha ny fanazavana araka izany misy ny fiomanana mbola betsaka ihany anefa ireo tradoza betsaka ihany koa ireo tsy manan-kialofana hatreto tsy tahaka ireo rivo-doza hafa nandalo teto amintsika tsy mbola nisy ny fangatahana fanampinana dan zany tsy cyclone fa tempête tropicale tsotra io no nandalo teto tsy nanao appel à l'aide mihitsy tena zay ny napetraka satria hoe voafetsika io tsy zay zavatra-kely mitranga eto Madagasikara koa dia atsotsika ny olona rehetrarehetra fa mbola anatin'ny fahefatsika Madagasikara io dia sahantsika araka ny tokony ho izy raha ny fanadihadiana natao ny sidina ny amin'ireo toerana voakasiky ny rivo-doza Eliakim ireo tompona ndraiky mpanjakana Isatsokajy ny androany nitondra fanampiana sary lasa fisehosehoana ihany ny loza tahaka izao fanontaniana maro no mipetraka ny hoe manao ahoana ny fomba fisorohana ny loza voajanahary eto Madagasikara aiza ho aiza ihany koa ny paikady matotra sy mahomby hapetraka ireo tompona ndraikitra lafa mavao hafa kosa indray dia nanomboka ny fitokonana tsy misy fofonja miditra tsy misy fofonja navoaka hotsaraina tsy misy ihany koa ny famangina izay nitapaka tamin'ny fivorinana tsy ara-potoana nataony syndikan'ny mpandrarany fonja Mikael Armarola nipetraka ny soro-bavety teo amin'ny fidirana ny fonjana tamin'ny ora ny tokona nanomboka androany ny mpandrarany fonja manerana ny Madagasikara ny tsy famalian'ny ministeran'ny fitsarana ny fitakian'izy ireo no antony ity fitokonana ity maro ny fepetra noraisin'ireo mpandrarany fonja malona izany atsahatra manomboka androany ny fitondrana voafonja makany amin'ny fitsarana na ho saraina na ho adiadiana atsahatra ihany koa ny fandraisana voafonja na reny asony amin'ny terme teknika hoe incarcération ajanona manomboka androany koa ny famangina ireo voafonja nefa kosa mba ho fisonjovana ny mahaolona dia mandeha toy ny andavanandro ihany ny fanaterana sakafo manarakarak'izay ny fitondrana ireo voafonja ho tsaboina eny amin'ny topahasalamana dia mandeha sisy sakasakana toy ny andavanandro ihany koa mba hisoroana izay mety ho mpanararaotra dia marina eto ary mbola averina eto indray mandeha fa ho amafisina ny fitandroana ny fandriam-pahaleman'ny fonja mba sisian'ny fanararaotana namaly avy hatrany kosa ny teo anivon'ny ministeran'ny fitsarana io ariviovo fa efa nampandaloviny eny anivon'ireo tompona ndraikitra isan'ny tokony ny fitakian'ireo mpandrarany fonja ka tokony hanony asana izy ireo efa nampahafantarina ireo tompona ndraikitra mahefa avokoa ireo fitakian'ireo ary efa eny ampilatanan'izy ireo ny antota taratasy rehetra mirakitra zany eo ny mahakasika ny tombotsoan'ny mpiasa izay efa nambaran-dramato ministra ombenimbeny ny anatsarana ny momazany ny mahakasika ny fitakiana fa ahafahana vonjomaika an'ireo mpandrarany fonja dia tsy maintsy ny lalàna velona hatrany no ampiarina tsara marihana fa manoloana ny andraikitra saripady amin'ny fitandrona ny fandriampahalemana dia manentana ireo mpandrarany fonja namana hanatanteraka ny asa andavanandro ny ministera mbola mitoy raha ampitso ny fitokonana raha ny fanazavana trany raha tsy hivina ny fitakiana ny indemnité isan-karazany sy ny fampitoviana lenta ny mpiasan'ny ministeran'ny fitsarana no antony ity fitokonana ity tsy misasatra ny manakaiky ny vahoaka hatrany Access Bank Madagasikara misy amin'izao ny tolotra famindramam-bola ho an'ny rehetra farandina Ka diabe mbala zafy zay tisy raha vety adala mitendreny avy anao no matka amin'ity papa ino koa manataonao io ma za koa magnano podcast ina tya kinandray zao zany mampitendrery lato io kinao majiaby ty zio ty problème na zany fa zay atao lako
maro atsika mikasa anokatra compte agny amin'ny banque fa mialohan'izay ambaroko atsika niany karakory isafidianana banque mety amintsika Zano le tsy ampina aloha azoloza la miresaka amirivotra fotsiny eo izy amireto no mety amiko ambesatsendriky za mbala amita tournage nakaty avy eo papa afaka mizazagna amin'ny Facebook agny zala Facebook ny la ina ty avy io no papana voalohany ino lanao banky agnanaovanao tahiry va sa agnametranao volanao sady afaka alainao isaka anao mila izy magnarak'izay misaragny vazakatsika ohatra fozy eo sana le banky ty tena niany ilaiko banky zay azoko ametrahana vola ka rehefa ilaiko ny volako alaiko ohatra ity ve zany zao mety am aieky zegny tsy mety aminao ty papa ho an'ny orinasa sytrindreo ndrikim-pandrarah regny tsy mety ho an'olo tsotra loatra aloha izy ny very lafatsotra ity ary ve zany zao mety aieky zegny sady tiany sarany a mba moramora zakako io vakia tsara io misy asteriske mody volagnindreo mora fa io mbola misy vola hafa alendreo sady banky tsy regniregny tsy haika rahakory io papa anao za mitrika amin'io io izy dia ho hitako tsisy mety amiko zany ro aloha ny atako ambany kidoro ihany ny volako papa tebaka zava mety aminao ty papa losa manao tio papa io boka zava ary ty mahita ihany ty fa laozany ty be resaka fotsiny io ahoana io sady io edy afaka mampagnano fampindramam-bola io fa zao papa tenanao fiara za isany mpiara-mombonany koa IFC ndraiky accès soldiny koa azony papatikisina tsara io tenanao fiara za papa tio ko ity voalohany raha angataka tsy zany ty zao mamaika mila manao trano tsika efa nitena ny raha matobe tompotrano koe ho asondro ny ofatrano hitaka tofely koe fa nanome toko fa afaka mampindram-bolantsika zegny koa nareo edy anareo ampafetsifetsen'iny fo isan'andra anareo ma tsy mety fe mihitsy ma io banka efa ambaranareo sady io tsy mivadika amin'ny teniny zegny efa misy contrat tsara regny sady efa zadrara am'zegny koa banque papa zala dia inandray zany zao no olazaiko andrafely eo aloha fikatsika zio tsy andeha amin'ny banque papa dia andala tsy mikoragna zegny sady le fiara tsy adino volary adiniky misy fiarakilalao no vidiko ala misy fiarakapokany ty analakely any ary ty zavatra ty ny mandeha fotsiny mety tsisy mijery akoriny any vaovao ara-panatanjahantena kosa indray dia totosan'ny farany herinandro teo ny fifananana 4 heures onda 2018 ny fampitoana tany imeritsy tosika ireo mpanamory malagasy sy vahiny sy ireo mpankafiny tontolon'ny moto Henri Florian tontosan'ny farany herinandro teo ny fifananana 4 heures onda 2020 izay no karakarain'ny madoto tany amin'ny circuit TKM imeritsy atosika araka izany anarany zany adiny efatra tsankiato no anaovan'ireo mpifaninana ny lalao voromaro ireo mpankafy sy ireo mpanamory malagasy sy vahiny tao anatin'ity fifaninanana ity misy avalopolo ireo mpifaninana tao anatin'ity indray mitoraka ity ny nampiavaka azy dia ny fahatongavan'ireo vahiny mpanamory maro nandray anjara toy ny aviatsy Afrika Atsimo Frantsa ary ny aviatsy amin'ny nosy La Réunion tao anatin'ny adiny ray sasany henzana tanteraka ny lalao teo amin'ny ranty sy plané norombaany tsitsy plamé ny larina voalohany tamin'ity taona ity teo amin'ny larina faharoa no ahitana ny ranty sy Eli ary tany amin'ny larina fahatelo kosa no ahitana ny Clodotida sy Pascal. La course effectivement était un beau combat entre ny fifanana dia ny ady mafy teo anatrehon'ireo mpifaninana Ranja sy Liveki na teo aza ny olana izay nisy tamiko tsy nataonay sakra nefa izany nanenjika ihany ny mpanamory namako Fabien nanolana izany fadisoko izany ny lalana tsara na teo aza ny herika nisy. Il a bien rattrapé les choses derrière. Efa miditra ao anatin'ny fanarana ny fenitra raisam-pirenena ny fikarakarana ny fifananana eto amintsika raha ny fanazavan'ny fédération malagasy ny motocyclisme azadino ary fa rahanao amin'ny fandarana mekamagy ny alarobi ho avy izao amin'ny sivoro sasany alina ny antsipriny tamin'ity fifananana ity. Maresaka iraisam-pirenena any Russie vao fidy fanefany ho filoham-pirenena i Vladimir Poutine enina amin'ny fitopolo faingo fito amby enimpolo isanjato io no salanisa azony tamin'ny voka-pividianana omaly fandina amin'ny San France 24. Enina amin'ny fitopolo faingo fito amby enimpolo isanjato io no salanisa azony tamin'ny voka-pividianana omaly. Vokatra efa nandrasany maro manoloana ilay kandidà ny faninana taminy. Taorian'ny fanambarana ny vokatra
niaona tamin'ireo mpifidy avy hatrany Vladimir Poutine. C'est notre grande campagne nationale. No ianareo no ekipanay, ireo rehetra nifidy nandritra ny fifidianana. Manomboka izao, anohy ny asa efa natao sika, ahafahana manatsara ny ho avy. Pouvoir continuer à travailler aussi dur et aussi bien à l'avenir. Mais cette élection, elle coïncide aussi avec... Ny fanandrify amin'ny faha-efatra taonan'ny annexion de la Crimée, izay nahazoany Vladimir Poutine na 20 isanjato, ary tsy nakeny vondrona Europeanina izao fahalaniny izao. Hatreto anefa, tsy mbola nisy fanehoan-kevitra ofisialy avy amin'ny vondrona Europeanina manoloana izao fahalaniny Vladimir Poutine izao. Dia iny maresaka iraisam-pirenena iny manakatana ny fampalalam-boata amin'ity alina ity. Ankasitrany ianao nanaraka izany soavamanty dia veloma fodalo tompoko. La vache qui rit. Nanolotra anao teo ny vaovao. Tontolo andro feno sambarana. Ça y est! Les bonnes affaires commencent chez Batimax avec le premier déstockage de l'année. Pour tout le mois de mars, avec des milliers Narainao teo ny fampalalam-baovao miaraka taminy. Batimax, la qualité au meilleur prix. Ny fampalalam-baovao narainao teo miaraka amin'ny Pastel. Il est tiré fahombiazana. Profitez des avantages de l'affichage dynamique avec Smart. Ny fampalalam-baovao narainao teo miaraka tamin'ny Smart Top. La 4G by Telma vous a présenté Ny vaovao.